RN 95.2 manolotra ho antsika. Aloka mainty. Tantara nosoratan'i Tanjona Nirina Félicité. Ireo hamelona ny tantara. Tomoina Caroline, Elena Sandra, Aina Cristal, Fameno. Niaraka tamin'i. Ny Aina Razafy, i Andry Tafita Mickaël. Nandray feo, pitik'afo. Nandrindra ny lafiny ara-teknika, sarobidy sy dia lahy. Youtube D D Ali Ali Ali. Salama tompoko. Salama tompoko. Ianao moa le hoe Iary e? Eny tompoko. Ay. Ahoana ny anao zay? Ah, Daniel hono ny anarako e. Vahiny amin'ity toerana ity izay e. Ny tena marina dia dokotera ny asako e. Fa nahazo affectation ity izay mianakavy dia mitady trano hipetrahana e. Nisy olona naniraka anay ho aty aminao fa ianao hono manana trano ampanofaina be dia be e. Hay ve e. Ie. Manana mihitsy aho fa saingy trano ngeza sady mitokana no malalaka tsara. Hay. Rihana roa ilay izy a. Dia misy tokotany be afaka ilalaovana eo, misy terrain basket dia garage na fiara koa. Kay ve? Ie, itsy akaiky itsy nge izany e. Humm, ka vao mainka anie tena mety aminay mihitsy anie izany madama, sady villa tsara tarehy be mihitsy anie izy izany a. Hay, fa zao a, tsy afaka sarahana ilay trano fa tsy maintsy fianakaviana iray no mipetraka ao ka raha mety aminao a dia afaka jerentsika. Eny e, fa ohatrinona moa izany ny hofan'izy manontolo e? Ilay izy aloha mora e, 500 fotsiny. An? Tena mba mora tokoa izy izany an! Hum, izay mihitsy. Mba hahatonga anareo ho tamana ny tanjona e. Andao amin'izay ary f'efa hita ange ilay toerana e. Hay, tsara kosa izy izany sady calme be a. Mety amin'ilay zanako mihitsy ity toerana ity. Fa tia milalao basikety nga ny zanakao? Hum, tena mpankafy basikety mihitsy izy e. Sady gaga ianao raha mahita ny halavany. Zany a! Nanahaka an-dreniny kosa angamba. Raha ianao izao mantsy tsy azo lazaina hoe lava loatra. Eny e, tena lava aloha ny reniny e. Sady mpikontrana be ihany koa. Tsara kosa re izany a! Fa ahoana madama? Fa aiza ny vady aman-janakao? Tsy manambady aho ka. Dia tsy manan-janaka ihany koa fa tokan-tena foana hatramin'izay. Zany an! Dia anao daholo ve izany ireto trano be dia be mifanetinety kely ireto e? Fa tokony tsy natao mifanety fa sanatria anie raha misy may tampoka ny iray amin'ireo dia may daholo izy mianakavy e! Izy aloha dia izay fa ny toerana no somary tery mantsy e! Andao amin'izay handroso lalindalina ary e! Ndao ary e! Mety tsara ilay trano e! Humm, tena mety mihitsy ka! Tsisy ady varotra re fa mety aminay e! Sady malalaka be mihitsy koa ilay izy. Fa firy mianaka moa izany nareo? Telo mianaka ka! Hay! Lahy tokana izany ny zanakao? Tsy lahy tokana ny zanakay fa telo mianadahy ka! Dia ny roa efa manambady fa ny faralahy no mbola mpianatra e! Humm, troisième année amin'ny université izy amin'izao fa manaraka an'ireny fianarana à distance ireny no sady miasa. Hay kosa ka! Tsara izany e! Dia mety angamba madama a! Tonga dia omeko anao ny avance mba hahatonga an'ilay trano ho anay e! Satria za koa efa miasa mantsy amin'ny herinandro. Vao may tsara izany ka! Ka aty ary ny iray hetsy e! Reto. Dia amin'ny latsinainy izay mifindra aty a! Fa andeha haka azy mianaka. Eny ary tompoko. Mario a! Ah? Mba dimbiasan'i Laza rehefa reraka fa sady te hatory be anie za zany e! Ka maninona moa ry dada raha matory dia maraina indray mandeha e? Fa mbola misy firy kilometatra moa vao tonga e? 100 kilometatra e! Hum, fa tsy aleo ve mandeha dia tonga any mihitsy ny matory e? Aa ka! Andao aloha mba hatory kely ko, reraka be amin'izany io. Dia aiza nefa izao no misy hotely? Sa aleo ary tsika mandeha kely fa ohatry ny misy any alohan'izay raha tsy diso a. Ary Neny ve matory e? Toa tsy miteniteny mihitsy ko. Fohazy leitsy izy a. Neny a! Neny! Ahoana? Fa nga tonga tsika e? Tonga fa midina amin'izay ary e. Fa nga tena rendrika nareo teo e? Fa efa aiza tsika izao? Mbola misy 100 kilometatra hono vao tonga e. Ko inona ary ny hamoazan'i Lana eo e? Za mbola te hatory be. Tsy izany re fa reraka aho mitondra an'ilay fiara dia izany no namoazany anao e. Aleo mba ianao indray mitondra an'ilay izy. Ataovy matotra moa ry Dani a! Za aza ve mamy torimaso? Fa zao ry Neny a! Hoe ahoana anaka? Hijanona atsy aloha atsy tsika dia maka chambre dia maraina indray vao mandeha e. Angaha? Tsy hangatsiaka be ve? Fa hangatsiaka ahoana koa ny malala? Fa tsy maninona re izany e! Mbola misy ve aloha le sips teo ry nareo fa noana be ah! Fa manonofy ve aloha neny ty e? Fa ahoana? Sips taiza koa izany? Tsika aza tsy nitondra sips ko. Mety nanonofy nihinana sips angamba ny renin'i Lahy ity e! Hay mety e! Nanonofy tokoa ve za? Fa inona no misy eo ry Mario a? Biscuit ny ato raha inona neny e? Ah, omeo mihitsy aloha za ka. Iny ary e. Ohatran'ny misy hotely hozy zareo a. Fa aleo aloha tsika haka parking e. Dia ato tsika no matory izany. Ndao ary e. Nangatsiaka koa alina izay a! Mba nahita tory ve aloha dada sy neny tamin'ilay hotely teo e? Zaza ohatry ny lany mokako. Ka ny hadalanao anie tsy nampiasa moustiquaire e! Efa niteny aho hoe andao hampiasa moustiquaire fa ianao no tsy nentiko. Zay neny neny zay. Dada, ary mba ohatry ny ahoana marina aloha le trano hivantanantsika any e? Eny tokoa, mba tena tsara tokoa ve e? Aza maika moa nareo e! Ho hitanareo eo foana izany. Efa hoe misy terrain azo ilalaovan'lah basket tsara mihitsy koa le izy. Hay kosa ko. Sady misy efitra maromaro a, de misy ambony rihana. Fa mora kosa aloha le hofany e, 500 fotsiny. Ka za koa aza saika gaga ihany fa hitako hoe efa manan-karena be ny tompony dia tsy taitra tamin'ilay resa-bola intsony e. Trano nge izany ipetrahany ao izany e. Dia izay tokoa angaha? Fa sao dia tokony antsoina ny mpitondra ny entantsika aloha e, sao dia efa mba tonga any ry zareo? Antsoy zareo rehefa avy eo ary e, amin'izay tsika tsy mihanahana eo fotsiny. Fa mba ho tamana aty ve aloha za e? Raha manana namana aloha mety ho tamana ihany e, fa raha tsy mahita. Zay no mety ho olana kely dia tsy ho tamanako. Tamana foana ka! Ezahana foana izay amin'izay aleha. Mbola elaela anie tsika vao miala aty e! Marina mihitsy izany tenenin'ny renin'lah izany e! Mila miezaka ho tamany foana. Fa hono ary dada? Mba mora itadiavana vola ihany ve aloha aty e? Fa inona no saika tian'lah ho atao? Arakaraky ny toerana ihany ko. Fa za ohatrany mba hianatra zavatra kely e. Inona no tian'lah hianarana? Mety misy fianarana multimedia ve aty? Araka ialahy daholo ve izany ry Mario a? Za vao saika hiteny. Za hanao azy ary tsy kivy ko nareo indray ve no kivy e? Hum? Sady mifameno ny communication sy multimedia e. De aleo za mba hanao. Eny e, rehefa mety amin'lah dia tsy maninona ka. Mety aminay foana koa izany. Ary aleo za hiantso an'ilay mpitondra entana amin'izay aloha fa tsy mangina nareo. Sao dia vizaka aloha dada ho dimbiasako amin'izay e. Marina tokoa letsy izany a! Fa tandremo mandeha mafy be a! Hum! Elah io mantsy tia mandeha mafy izay ihany rehefa mitondra fiara. Calme hoa, calme fotsiny. Ah! Tonga soa aty aminay nareo telo mianaka. Misaotra e. Andao ary handroso ato amin'ny tranonareo e. Ka andao ary izy mianaka. Soa ihany f'efa tonga ilay mpitondra entana dia efa notateriny ny sasany amin'ny entanareo. Ka ndao hiditra amin'izay ary e. Ary Mario ary nankaiza tampoka teo? Mario a! Mario! Mario! Ohatray, fa lasa aiza koa ary izy teo e? Mety nijerijery tanàna angamba izy ko. Andraso hoe jereko kely. Raha tsy efa eny amin'ny terrain de basket sahady izy izay. Ka andao aloha tsika malala hiditra. Andao ary e! Efa tia tamin'ity aza ny nareo ka. Hum! Ary be tranonkala be ao ambadika ao a! Tena efa ela be angamba ity toerana ity no tsy nisy nipetraka ko. Fa elah mbola taiza? Nijery ny manodidina re ry Neny a! Fa i Madame Miary a! Tamin'ny vina tokoa ity trano ity no nisy mipetraka farany e! Vao vetivety ka. Hay. Tamana be mihitsy ilay olona tato fa saingy affecté ohatranareo ry zareo dia lasa e! Ka hono ary izy mianaka, mety tsara aminareo ve aloha ilay trano e? Mety tsara amiko aloha ka. Hay. Sa ahoana ry Mario? Mario! Toa variana midanàka be elah fa ahoana? Ilaozako aloha nareo fa ataovy eo ze mety e! Efa io ny tranonareo. Eny ary e, dia misaotra betsaka. Dry, Mario a! Fa misy inona e? Dada! Neny a! Ahoana? Ahoana? Alokana vehivavy lava volo be. Ahoana tsara? Zany e! Dada! Ary izy vehivavy lava volo be manome lamosina io e! Hafahafa be izy zany sady mampangovitra marina e! Fa aiza anefa izany e? Hita ahoako. Io e! Isika telo mianaka zao ny eto a! Tsisy an'izany mihitsy eo. Za koa ara gaga. Fa inona ry Mario a? Aloka inona? Tss, ty bandy ty koa dia bandy mianiany mihitsy. Mahita an'le aloka ny olona mitatitra entana io indray dia hafa indray ny eritreritrany. Eny e, avelao any izany resaka izany fa fa aleo aloha za andeha hijery ny efitranoko amin'izay e. Andana ary e, izay koa mba hijery ny anay. Mahatsapa zavatra hafahafa be izany aho vao miditra teto amin'ity toerana ity. Indrindra fa le kizokizo tao ambadika tao ohatran'ny tena mampitahotra izany. Eny e. Aleo za no any fa hamonjy ny efitranoko aho e. Ah! Eh, iny indray le aloka mainty. Mampihorohoro loatra ka. Marina tsy malemy hatramin'ny lohaliko. Sa ny saiko ve no mamorona e? Hum? Aleo andeha mafy be hamonjy ny efitranoko ka. Ay, ato izany ny efitranoko. Aleo aloha vahaina. Izay. Mety amiko aloha ato e. Sady mahakaiky douche WC dia mba milamina tsara. Mario? Oi, oi, maty aho mama. Andriamanitro a! Fa inona no mampioraka an'lah tampoka toy io e? Neny kosa rangahy manaitra azy. Ataovy ihany ny zatra mijery film horreur e! Marina. Zao lasa saro-tahotra be ohatran'ireny iny ireny. Andao ialahy midina any ambany any hanampy an'ireo olona mpandamina trano ireo fa tsy vita vetivety ny fandaminanao raha izao e! Sy neny koa ny olona mbola riraka be ve nama ty? Andao aloha dia mandro rehefa avy eo dia matory e! Ndao indray ary e! Ary dada manao inona? Lasa nanao douche izy. Ay. Izany hoe samy manana ny douche sy ny WC-ny izany tsika e? Ie. Izay manana ny ao ambany a, dia ianao manana ny aty ambony. Ah, mety izany e. Sady malalaka be aloha ilay trano fa somary mampatahotra kely fotsiny e. Trano mahafinaritra izao moa ny an-dry Mario dia mampatahotra. Marina Tsy azoko mihitsy ianao. Tsy eo aminao marina moa ny toerana ko. Andodina any ambany amin'izay fa maika mba hitsotsotra e. Ndao ary. Ah, ka zao ramatoa. Inoako fa mba fa milamindamina an'izay ny trano fa aleo za andeha hijery ny toeram-piasako amin'izay a. Dada, aleo za hiaraka aminao any sady hijery ny fiantsenana ka. Andao ary fa tsy maninona e. De Mario zany ianao inona? An, aleo aloha za hilalao basket ery amin'ny terrain ery ry dada sy neny e. Oh ry Mario a! Tsy mba haka aina mihitsy ve fa tonga dia hilalao sahady e! Andana aloha mba matoritory fa tsy mety izany. Tsy maninona izany re ry neny a! Aleo za mba hanalazy kely eo ivelany ao aloha e! Inona moa fa mahatazatazana an'itsy sipa itsy izy io dia mba te hivoaboaka any mba ho hitany e! Aiza izany? Ilay sipa mpanofa trano atsy amin'ny tsitrano iray itsy ve? Humm, io mihitsy izany lazaiko izany. Ny endry dada koa tsisy an'izany re e! Humm, ary ndana amin'izay nareo mandeha ka! Zay ary e! Fa andao tsika ry neny andeha. Ndao ary e! Humm, Aleo aloha rangahy mandeha mandry kely aloha dia misolo akanjo fa ohatran'ny tsy mahazo aina indray za zany. Toa iny indray ilay aloka mainty lava volo be. Dada sy Neny a! Dada sy Neny! Efa lasa ve nareo e? Dada! Dada! Efa lasa kay zareo. Tena marina tsy matahotra be aho zany. Aleo hiditra haingana any amin'ny douche ka. Iza indray io milalao varavarana io? Iza kay io azafady e? A? Iza hoa io? Ny saiko ve no mamorona sa misy zavatra hafahafa ity trano ity e? Za irery nefa ny ato. Aha, aleo rangahy mitony tsara. Aleo mody tsy matahotra aloha fa tena henjana ity ka. Tena marina raha mba hivita hijanona ato amin'ity douche ity fa hivoaka ato ka. Aleo rehefa tonga dada sy neny vao mandro. Maty aho mama. Mandeha tampoka anie izany rano izany nefa tsy namelona an'ilay robinet aho e. Aleo hitsoaka haingana rangahy. Aleo tonga dia ho ato an-trano aloha. Aleo hiditra ato amin'ny efitrako. Zay. Ary aleo hisolo akanjo haingana. Ty, fa izy io zazakely mitapify eo alohako io e. Sady toa milalao tomobile kely izany. Zazalahy kely vao 2 taona any io na vao herintaona. Ny marina tsy mampitahotra fa ny akanjo fotsy be anie izany e. Dia taiza ny hidiran'io tato e? Hum? Sa tsy io ve izany ilay nilalao varavarana teo e? Tena marina tsy tena matotoa kosa io e. Andraso hoe antsoko. Eh, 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 manao inona eo ianao? Eh, tena tsy mitodika izy. Marina tsy ho fatin'ny tahotra ato amin'ity trano ity aho ka. Ahoana ny fanazavako amin'izao an'i Dada sy Neny ka? Aleo rangahy hivoaka ato amin'ity trano ity e. Aleo hivoaka mihitsy ka. Manahoana Mario? Manahoana madama? Mitanin'andro ve elah zany sa maninona e? Dia ahoana? Tamana tsara? Eh, azo lazaina hoe tamana ihany ka. Fa hono marina hoa madama? Iza marina hoa no nipetraka tamin'io trano io voalohany e? Talohanay izany. Fa maninona lesy? Ka tsy izany fa ohatran'ny misy zavatra hafahafa izany e. Tsy sahy miditra ao aho raha tsy tonga dadanay sy neninay. Hafahafa ahoana koa e? Ze nipetraka tao taloha tsy nahita n'inon'inona izany. Sady mpivavaka be daholo ny tao. Ny saina koa nge indraindray mamorona e. Izany ve? Ie. Mba mahagaga indray izany ko. Ary hono aho e? Iza ny anaran'ilay tovovavy mijerijery ary? Hay ve e! Mpianatra manofa trano ao re io a! Andraso antsoko hidina aty izy. Eny marina mba antsoy marina aho e! Naly! Avia nge e! Mipetra-drery nga izy io? Ie, mipetra-drery mihitsy izy. Fa mety aminao nga hono izy io e! Mitady hety raha mahay mifanaraka tsara izay ko. Zany a! Ohatran'ny tsotsotra kely ary izy io a! Nga? Efa tia tamin'ity aloha izy e. Manahoana nareo? Manahoana? Manahoana ry? Mario aloha ny anarako e. Ah, za indray Naly. Faly mahafantatra an'i Mario. Aa, ilaozako aloha nareo a! Ilaozako aloha nareo fa andeha hanao raharaha amin'izay za e. Ary Naly sao dia maika? Aa, tsy maika aho ka. Sady za tsy mianatra androany. Hay, mazotoa ry Madame Ary a! Misaotra e! Nareo koa mazotoa a! Dia nareo izany moa ilay vao tonga? Eny akia, fa ndry efa firy volana no nipetraka teto raha tsy mahadiso? Za ve? Efa herintaona aho izay no teto ka. Fa io tranonareo io nge ohatran'ny tsy mahatamana mpanofa mihitsy e! Maninona tsara hoe e? Fa ahoana akia, misy inona? Tsy haiko aloha e! Fa nandritra an'izay herintaona nipetrahako teto izay dia tsy mahatamana mpanofa mihitsy io. Efa 10 izay ny mpanofa nifandimby teo. Isam-bolana ange dia miala foana ry zareo e. Dia inona no resahan'ilay madame Ary tompon-trano ka? Izy nga moa miteny izany e. Fa mahatsikaritra zavatra hafa angaha aloha ianao e? Tena mahatsikaritra hatramin'ny maraina teo. Misy zazakely mitoloko mampalahelo kely milalao fiara kely iny kia. Dia mahita aloka tampoka izany koa aho rehefa miakatra ao amin'ny efitranoko. Izany? Ie. Dia mahita vehivavy lava volo ihany koa. Henjana be anie e. Dia mieritreritra izany ianao hoe matoatoa ilay izy? Ie, raha araka ny eritreritra aloha fa asa e, tsy haiko. Dia raha sanatria ka tena matoatoa tokoa dia dia hiala izany nareo? Hum, zahay kosa aloha tena mba marina raha hampijaly tena amin'io trano io e. Fa aleo aloha fa porofoina kely ny antony. Ie, za kosa akia teny hoe maninona aloha rangahy raha mba eretana kely raha ohatra hoe tsy dia mampijaly loatra dia fantarina ny antony. Fa tsy ndry mantsy ny ampahoriany dia mahita lazaina. Eny e, fa miankina aminareo ihany moa io ko. Hum, fa ovaina marina ho'a ny resaka e. Ie. Ndry marina ve aloha mahay basket e? Aa, tsy dia mahay ako. Zany ve? Ary ndao ary mba eto mijerijery tanana ety akaiky ety anie rehefa tsy mahavoa basket ndry e. Nefa za ange zao vao saika hikarakara ny sakafoko e. Ko maninona moa raha ao aminay ndry misakafo e? Raso fahafarako neny. Mety ary izay e, raha tsy mampaninona ny neninareo ko. Aa, tsy maninona mihitsy ka. Ndao ary e. Efa masaka ve ky ny sakafo? Ie, efa matsaka letsy fa miandry an'i Sda zany a! Hay! Fa hono ary Neny a! Hum, ahoana? Ianao ve nanakorontana an'ilay zavatra nalamiko ireo? Aiza izany? Jereo fa nisy an'ireto boky ireto efa nalamiko be teny amin'ny étagère dia jereo ange ilay izy e! Miparitaka be aty amin'ny salon aty. Iza koa no nanao an'io? Sao dia Mario? Hum, dia inona anefa ny tombontsoan'i Mario andeha hanakorontana ny trano e? Alamino re a! Tsy mahafaty aloka mandamina an'ireo. Dry, eny ndry ve izany any an-dakozia any izany? Jereo aloha sao misy vaky. Andraso e! Mahagaga koa ka! Oay! Vaky daholo ny vilia. Ny kodia, vilia sy vilany. Andriamanitro ô! Ary toa mandeha ho azy koa ilay robinet. Loza ity marina. Fa misy voalavo ve amin'ity trano ity e? An? Mety misy voalavo mihitsy angamba amin'ilay efa ela tsy nisy nipetraka. Nefa inona izany no nampandeha an'io robinet io? Mety hoe adinoko ve ny namono azy? Mody ry dada sy neny a! Eo akia, mipetrapetraha eo amin'ny salon eo ry Naly a! Hijery an'zareo vetivety aho. Ie, fa tsy maninona e! Efa masaka ve ny sakafo ato ry Neny e? Mankanesa anie aty an-dakozia aty nareo ry Mario e! Eh, fa misy inona aty e? Dry, ary toa vaky daholo ilay vilia tsara be e! Hum? Mila mividy pozim-boalavo mihitsy fa tena manahirana izao ka! Hum, aleo aloha tonga dia rofiko ireto vaky ireto dia ndao hisakafo fa tena noana be aho izany ry Neny e! Ary aiza ny akaman'lah? Ao amin'ny salon izy ry dada, ao izy miandry. Hay! Haingana ary raofy ireo dia vonjeo izy fa mangina be ao e! Eny e, fa ataoko rapide anie ireto e! Aleo aloha hanary an'ireto an-tokotany vetivety aho. Tonga dia ao am-pisakafoanana izay miandry a! Eny ry neny a! Mario, fa ho aiza ialahy izany? Anaran'ireto vakina vilia ireto akia. Avia vetivety aloha anontaniako zavatra e. Hum, hoe ahoana izay? Fa misy olona hafa ankoatra anareo izany ato? Olona hafa ahoana akia? Nahita vehivavy lava volo iny izaho teo nanao robe menamena. Ohatran'ny lasa nitondra vilia any ambony any izy dia nisy zaza milalao tomobile kely iny koa nanakorontana an'ireto zavatra etsy iretsy ko. Marina ve izany e? Izy aloha nijery nakaty mihitsy e! Sady izy tena manja a! Ah, mbola tanora? Ie, tena mbola tanora kely mihitsy aza. Fa matotoa ve nefa le hitako teo ireny e? Tena reo mihitsy le hitako foana. Fa andao aloha akia hanasa tanana dia hisakafo dia tantaraina amin'i dada sy nenay ny zava-misy e. Andao ary e! Ah, ka maka seza ary nareo roa e! Misaotra dada Mario a! Aza mihafahafa ry Naly a! Efa mpiray monina anie tsika e! Izany mihitsy. Rehefa misy manahirana an-dry a, dia tongava aty an-trano mandondona. Izany a! Eny tompoko, misaotra e! Hum, dia afaka mandoatra izay lany ndry ndry a! Dia ity, makà loaka. Ie. Fa izao ary Dada sy Neny a! Hoe ahoana? Tena misy zavatra hafahafa mihitsy ato amin'ity trano ity. Hafahafa inona indray e? Ho ano aloha io vary io fa izahay tsy mahita an'izany akory. Naly nge ry neny nahita vehivavy sy zazalahy kely e! Eo nge tantaraona Naly e! Hitanareo, za le mipetraka teo amin'ny salon iny dia nareo moa tsisy teo e! Nisy vehivavy iray iny nandalo nanao akanjo menamena sady lava volo be le izy no tsara tarehy. Mety eo eo amin'ny 25 taona eo angamba. Dia nisy zazakely iny koa nanakorotana an'iretsy boky iretsy teo. Fa nareo ve izany matahotra e? Mivavaha dia afaka izany. Sady tsy miseho koa. Eny hoa! Rehefa mpivavaka dia tsy matahotra asan-devoly izany. Ho any ho sakafo rankizy a! Aza dia tia minomino foana nareo fa tsy misy an'izany matotoa izany. Eny indray ary e! Sarotra resena lahatra loatra nareo. Hum, ndao hanao sakafo e. Dia izao marina ry dada. Hum. Za marina aloha mba omeo vola kely fa misy ialako azy izay e. Hum, fa moramora amin'ilay ty koa le mangata-bola. Mba miasà hoa. Za ve tonga aty dia efa hahita asa e, hum. Aza mba mahafilafila fa 5000 ihany fotsiny anie ny ilaiko e. Ny tena marina lesy tsy manana a. Vola koa anie izay lany izay e. Eny indray ary e. Impiry moa za mba mangataka aminareo fa tsy mahazo foana e. Mbola ho hitanareo izany za hoe lasa mpanakarena izany hum. Mba mahalala menatra ry Mario fa dia eto amason'ny Maly ve ianao mangata-bola? Ka maninona e hum. Ka tsy maninona re izany a. Hum, mezaha lesy amin'ny fiainana dia tafita. Asa ampiana ezaka dia ampiana vavaka dia ao tsara. Dia hohano amin'izay ny sakafo. Andeha hatory indray. Tena marina tsy miferinaina be mihitsy za hiakatra eto amin'ity tohatra ity fa. Hmm, aleo rangahy aty mihitsy ny maso ah. Tsy te hahita ny aloka indray ah. Kay! Nidona be tamin'ny olona. Hmm. Aleo ahiratra maso ka. Dry. Ary toa tsisy olona akory. Ah, ah, ah. Aleo andeha mafy be. Dia hidiana mafy be aloha ity varavarana ity sao misy zavatra hafahafa. Zay. Aleo koa alaina daholo ny lakora masina rehetra apetaka eraky ny trano. Andraso fa atsihako eto am-baravarana sy eto an-doham-pandriana izay sary masina rehetra ato. Zay. Ary aleo mijery film kely aloha zay vao matory e. Tsy hahita tory vetivety izany manko. Inona izao ny chaîne mba tsaratsara film ato? Aleo ty e. Ohatran'ny tsara izany film izany fa hum. Aleo eto am-pandriana no mijery azy dia misalobona tsara e. Dry. Toa mivoha tampoka ny trano. An? Toa maty tampoka koa ilay télé. Fa ahoana? Loza fa na ny jiro ary ity mitsilopilopy ho tapaka izany. Io fa tapaka ilay jiro ilay ty e. An? Aleo hiantso an'i Dada sy Neny ka. Dry. Toa velona tampoka indray e. Aa, tena aleo rangahy kipy maso fa tsy vitako intsony ity e. Aleo hisalobona dia matory. Ary izany vehivavy mitomany izany ka. Aleo ahiratra kely ny masoko. Aa, toa vehivavy sy zaza kely mitondra tomobila kely eo mijoro ery an-tongom-pandriana io izany. Sady jereo fa mandinika be any zareo izany e. Aa, fa ataonareo inona azafady e? Aa, dada, dada. Mario, Mario, fa misy inona, inona izany tabataba be izany e? Oay, Andriamanitra ô, nankaiza izy mianaka teo e? Izy mianaka iza? Izy mianaka ry dada. Ah, Mario, ao tsara ve elah zany? Ao tsara e! Sao dia marary ary elah ty? Hum, oa, tena marina ange izany ry dada e! Maraintsika miresaka tsara fa matoria elah dia mivavaha aloha e! Eny ary e, tafandriamanitra nareo dia mba henohenoy ihany aho sao misy mamono ato ka. Hum, tsisy an'izany letsy eo. Audrey ary a! Mba voay kely azafady anie e! Audrey, fa misy inona? Amin'ny efatra maraina ange izao ramatoa ity e! Eo midira dia mipetrapetraha e! Loza nefa nampijalian'ny devoly tao ny zanako alina e. Milaza izy fa mahita vehivavy zazakely izany foana. Asa inona ny antony nefa izay tsy mahita an'izany a. Lasa mihitsy ny saiko. Inona no tokony hatao? Izany ve? F'efa nisy an'izany ve aloha izy hatramin'izay e? Tsy mbola nisy mihitsy ka. Eo ny olana. Andrekako. Fa izao e, misy ramatoa izay any a, mahay manala an'ireny lolo ireny izy. Sao dia tokony ho any nareo? Angaha akia tsy mety raha mba mpivavaka no alaina a? Ka reny nge miverina foana raha vao mpivavaka izany e! Fa izay ramatoa izay nge ka mahay miady amin'ireny mihitsy e! Tsy mametaka anareo aho fa marina izany. Ramatoa manao akory izany e! Dia aiza no mipetraka fa hankanesantsika any haingana? Izay moa mbola vahiny be dia tsy mahay n'inon'inona eto. Humm! Ka izao e! Izao maraina izao izy no tsara kanesana any fa somary dezaka be mantsy ny tranony sady mitokatokana any anaty ala. Soa ihany ary nareo fa manana fiara ahafahantsika makany. Dia ahoana? Vonona nareo? Za aloha vonona e! Fa izy mianaka zao no tsy haiko. Fa nareo ve aloha mpivavaka mino an'Andriamanitra sy le raika lany ombony iny e? Ie! Iny vadiko iny tena mpivavaka be mihitsy ny ray aman-dreniny an! Tsy mitovy antokom-pivavahana izay roa fa za koa mivavaka ka! Hay! Vao maika mety be amin'le ramatoa izay ka! Ary andana re sao izy mianaka dia ho any tsika e! Eny ary e! Aleo vao azoko ry zareo aloha. Fa le ramatoa ty ve tsy mino an'Andriamanitra mihitsy no handeha amin'izany olona tsy fantatra izany? Ka ze hasalaman'io zaza io natao ry Dania a! Ianao izao mpitsabo marary, maninona raha tsy nasiana dokotera fa mivavaka amin'Andriamanitra fotsiny dia sitrana e! An? Eny ary e! Manaiky aho fa zao, raha sanatria misy zavatra hafahafa hiseho eto amin'ity trano ity aorianan'ny hakanisantsika any an, dia manasa tanana an! Tsy misy an'izany re a! Lamina ny fiainantsika aorianan'ny hakanesantsika any. Ary efa vita homana ve Mario e? Hum, efa nasaiko niomana izy. Fa aleo misakafo aloha vao mandeha ka. Efa ao ambony latabatra ao daholo anie ny sakafo e. Fa inona no nataon-dry ao izao? Vary amin'anana saosisy ny ao, dia nasiako kafe sy dite cacao koa. Misy pain raisin miaraka aminy. Hay, mety izany ka. Ary andao amin'izay tsika hisakafo e. Bonjour dada sy neny. Bonjour elah. Za efa ela niandry anareo teto fa ohatran'ny marary be ny vavoniko dia tonga dia nisotro dite cacao mamay be ako. Inona no mamparary ny vavonin'ny lahy e? Tsy haiko e. Mety le tsy nahita tory tamin'ny alina angamba. Fa nanao ahoana tokoa elah tao e? Ka tsy zany e. Misy olona manafosafo ny lohako amin'izaho le mitady ho raiki-tory iny. Sady manelingelina be amin'ilay volo lavany. Tena tsy haiko hoe maninona izaho no ampijalian'izy mianaka. Zao Mario a! Hum, ahoana ry Neny? Misy olona hitsabo anao any. Nga moa za marary e? Hum? Le trano no misy matotoa fa tsy marary anie e! Tsy aleo mifindra trano fotsiny dia zay? Hum, tsy le trano mihitsy no misy an'izany fa elah mihitsy no mila mitsabo tena. Ny manodidina anie efa nanontaniana efa tsy maninona izany mihitsy ity trano ity e! Ka tsy sahy hiteny ny manodidina fa naly tena niteny fa misy zavatra hafahafa ato ry dada a! Aa, andao hanina haingana ny sakafo dia andeha ka! Sady mbola hanasa fiara koa aho vao mandeha tsika. Mbola lavitra eto ve ny lalana ry Ary a? Aa, tsy dia lavitra intsony ka. Efa itsy aloha itsy ilay izy. Teneno ihany za rehefa mivily a. Ô ry reto a! Fa inona reto ny lamba mena fatipatitra reto a? Jereo a, eo amin'io rano io sady toa ohatran'ny maitso be ilay rano no mampatahotra ka. Hay ve e! Toerana fivavahana io e! Hay! Hum, fangatahana harena. Mankaty daholo mantsy ireo olona te ho lasa manam-boninahitra sy mpanan-karena rehetrarehetra ireo e! Zany an! Fa zao an, tsy mahazo miherika ao aoriana rehefa mandalo eto. Tsy mahazo manao maloto an. Dia tsy mety koa raha mpifankatia ny miaraka fa misaraka ho azy. An! Ahoana tsara? Sao dia tsy mety kosa e! Tena asan'ny devoly ange izany e! Aa! Tsy asan'ny devoly re izany fa asa fanasoavana. Tsy manao zavatra ratsy ilay ramatoa ato fa manampy olona amin'ny tsara. Ary tena mivavaka amin'i Zanahary koa izy. Ary ny finoana ihany no mitondra an'io ka! Izy koa nge ka mampiasa baiboly e. Ary fa maninona hoa Mario no tsy miteniteny mihitsy e? Ery aza ato amin'ny devant matory fotsiny ko. Tamin'ilay tsy nahita tory alina angamba? Avelao izy hatory fa mampalahelo e. Ho hitanareo tsara fa mampiasa an'io baiboly io ilay ramatoa sady mahay tsianjery ny toko sy andininy amin'io izy a. Za aloha tena resy lahatra nankaty aminy e. Fahadaniana mitady tsy hazoto izany a. Ambarako anareo izao a. Taty no nananako an'ireo harena be dia be ireo. Izany ve ki? Ie. Mba tantarao hoe fa mahaliana. Fa maninona ary nefa ianao no tsy mba miteraka e? Angaha tsy mahay mampiteraka koa izany olona izany sa tsy mahay manome vady e? Hum, tena mahay izy fa aleo amin'izao ka. Izao no tiako. Hay moa, tsy mazava aloha izany ka. Ka soa akia dia mba mitaky sorona be tokoa ilay ramatoa. Humm, tsisy an'izany. Ie, eto ny ajanona ny fiara fa tsy tafakatra any a. Dia tsy maninona ve e? Sao dia angalarin'olona eto ny fiara. Aa, tsy maninona io fa minoa fotsiny ihany e. Mario a! Mario! Mifohaza amin'izay lahy fa tonga tsika e! Mifohaza re sombiniaiko fa tonga tsika a! Hay ve? Eny ary e! Andao ary fa taritiko ny lalana e! Ndao ary e! Ody Raly a! Ah! Hay nareo! Ao, avia mandrosoa e! Dia mipetrapetraha. Misaotra tompoko. Hum. Ka inona reo an'izany anton-dianareo vao maraindraina e? Izy mianakavy kely ireto no manana olana Raly a! Mpanofa tranoko mantsy izy ireo e! Hum! Hay moa! Le any an-tanà sa Ambatolampy? Sa any Fianarantsoa? Sa le eto? Hay ianao tena manana trano be dia be mihitsy a! Eny hoa! Fa ahoana daholo izany ry Madame Miary e? Nefa ianao mbola azo lazaina fa tanora ihany ko. Eny e! Manana trano be dia be mihitsy aho. Mbola misy tany midadasika be ary any ambolenako. Fa le trano eo ampitako eo no lazaiko anao ka. Le ao amin'ny nanaovantsika fety? Ie, ao mihitsy ka. Ka inona raha hono le olana e? Aleo angamba ry zareo no hitantarana azy e. Hitanao madama a! Mahita zavatra foana ilay zanako. Sady misy mampitahotra foana izy. Hum, aleo za mihitsy no hitantarana azy e. Misy vehivavy sahabo 25 taona eo lava volo be, mitantana ankizy lahy kely hitako mandehandeha eran-trano e. Mampijaly ahy amin'ny alina koa ilay izy. Hum, mazava fa aleo mivoaka aloha nareo telo mianaka fa izahay mijanona eto e. Eny ary e! Andao hivoaka ary izy mivady a! Fa tsy maninona aloha ve izany e? Inona no maninona eo ry Dania fa andao a! Ndao ary e! Eny ary e, ka iza ny anaran'i se? Mario tompoko. Hum, dia firy taona? 21 taona tompoko. Ahay, ka omeo anara aloha ny date d'anniversaire-n'i se e. Hum, ndraso ary fa ato amin'ny karatra aza e. Io, 11 jona. Hum. Hum, misaotra. Izao ary an, tsy mihetsiketsika aloha se fa hijery azy vetivety aho an. Eny tompoko. Tena hafahafa amiko ity zavatra ity ka. Inona izany io ataony io? Sa mivavaka? Ka Mario a, inona no tianao ataoko aminao? Esorina tsy hanelingelanao intsony ve izy mianaka kely? Eny tompoko, izay indrindra. Tena lasa matahotra foana mihitsy anie ao amin'io trano io e. Ka ny momba an'iny efa novaiko e. Fa hono hoa, ianao ve te hanan-karena? Ohatray, izany koa ve moa ka anontaniana fa inona aloha ny zavatra tokony hataoko ary raha te hanan-karena e? Hum? Zao an, amin'ny 12 alina mihitsy an, dia mivoaha ianao ny trano, dia mankanesa ety. Aha, tena marina raha mba sahy an'izany kosa tompoko. Sady lavitra be ny ety madama e. Hum, zao Marion an, natao hanan-karena ianao io izao raha ny tonom-bintana hitako teo. Tsy tianao angaha no lasa mpanefoefo be e! Hitovy amin'ny Ary ianao raha mazoto hiditra mpikambana ato aminay. Izay manko mbola mampiditra mpikambana. Dia ahoana tompoko ny hahatanteraka an'izany? Raha manaraka ilay lazaiko teo ianao an! Sady tsy hanelingelina anao intsony Felana sy ny zanany. Felana hoe? Hay fantatro ny anarany e! Izao Marion an! Amin'ny 12 alina ianao dia mivoaka ny trano. Aza mierikerika fa tonga dia lasa a! Dia rehefa tonga eo amin'ilay rano misy lamba menamena be mifatotra ianao a, dia mandroa eo. Dia avereno ity teny ity hoe, omeo harena aho, omeo harena aho. Dia soraty eo amin'ilay fasika eo amorony eo ity marika ity. Dia modia rehefa avy eo. Fa ho hitanao ny fiovan'ny fiainanao a! Hum. Ka na inona na inona ataonao a, dia azahoanao harena be daholo izany. Izany ve? Hum. Tsy mila mandoro izany. Mitady ho resy lahatra ve ianao? Aleo ary aloha andramako rahariva dia ho hita eo e. Eny ary e. Izay Mario a, dia mirary soa anao mba ho tafita sy ho lasa milliardaire. Eh, misaotra tompoko. Izay fa antsoy ary zareo handoa ny sarany e. Eh, fa ohatrinona marina moa ilay izy azafady? Mandoa eo amin'ny 100 eo fotsiny e. Eny ary tompoko, andraso fa antsoiko zareo. Mario a! Nanao ahoana ilay izy tao fa ialahy toa tsy mitantara mihitsy a! Eny hoa! Inona no nampanaoviny an'lah tao? Tsy hoe inona ry dada sy neny a! Fa hoe afaka amiko ny lolo manelingelina io sady hilamina tanteraka ny fiainako manomboka eto. Hitanareo amin'izany e! Jereo tsara ange ny fiainan'i Mario io manomboka eto raha tsy hilamina be e! Hum, hitantsika eo izany e! Ilay vadiko anie akia ry Ary tena tsy mba minomino mihitsy e! Izy io koa moa voandevon'ny finoan'ny vazaha. Ie, izay tokoa ngambako. Fa iny izy ka. Hum, aleo tsika andeha mafimafy amin'izay fa za koa mbola maika andeha hiasa. Ary inona ny programme Mario androany? Hum, hanao basket fotsiny aho ka. Angaha tsy hijery an'ilay fianarana? Ssss, kamo indray ary neny hanao an'izany e. Fotsy, fa angaha moa tsy elah ihany niteny hoe ndeha hianatra multimedia e? Hum, taloha izany e. Tsy voatery mianatra vao manan-karena. Inona koa no idiran'izany amin'ny resaka harena e? Zay fotsiny e! Hum fa hono ary madame Miary e! Hum! Fa mianatra marina ve aloha Naly androany e? Hum misy ilaiko anazy fa misy zavatra tiako ketrehina kely izay mantsy. Mandalova lesy ao aminy ao fa tsy haiko ny momba an'izay a! Eny ary ko! Ary mba tena tsy nahita n'inon'inona tokoa za androany izay e! Eny fa na dia alina aza ny andro. Hum! Ary tena mahay tokoa izany iny vehivavy iny ka! Ary mino aho fa ho lasa mpanan-karena be manomboka eto. Ho ataoko izay hampanaoviny ahy androany alina dia ho hita eo e! Hum, ary aleo aloha hamonjy fisakafoanana amin'izay sady Naly koa mangina be ao nefa mba nasaiko misakafo aty an-trano. Efa iny akia izy ry Naly a! Manao ahoana Mario? Manao ahoana akia ry Naly a! Azafady fa nampiandrasiko ela be tato ndriko. Ndao ary hisakafo amin'izay e! Sa mbola miandry ny eny an-dakozia? Andany ara tsoa izy e! Ka efa iny tamin'iny izy ne e! Ao tsara daholo ve e! Ça va tsara ry Neny e! Tena mahagaga fa tsy natahotra mihitsy aho sady nilamina be. Tsara kosa izany a! Hum, ary inona akia ny vaovao Naly a? Za ry reto tamin'ilay mipetraka teo amin'ny salon teo tena natahotra be mihitsy a! Nanantona anah ange ilay hoe felana e! Sady tena nitomany izy amin'io a! Ahoana tsara? Zany ko! Dia inona no teneniny rehefa nanantona riaka? Ornaly a! Angaha mbola nahita an'izany ianao? Ie, fa ny tena loza ange ry reto dia sady mitomany izy mitrotro an'ilay zanany e! Nefa anie akia za tsy mahita tsony e! Hum! Zay no mahagaga anah. Tena zava-mitsy fe zany zavatra lazainareo dahy zany e! Za ange tsy mbola nahita an'izany mihitsy e! Eny ho'ako, ohatran'iza tsara ny tarehiny? Tsara tarehy aloha ilay vehivavy e! Izy koa mbola tanora kely rahateo. Manan-janaka lahy kely izay izy fa le zaza tsy tena hitako tsara ny tarehiny. Zany e? Le vehivavy io no hita tsara sady ohatran'ny malahelo lava zany izy. Ny akanjony robe menamena izay foana. Ohatran'ny hoe film horreur zany mihitsy ny fitantaran'i Naly an'ilay izy sady mampatahotra. Mafy ange ho'a ry dada izany niainako omaly izany e! Fa za moa izao mba efa afaka tamin'ilay izy e! Ie, fa aleo Mario mba aterinao aho rehefa avy eo a! Ohatran'ny matahotra ako. Aa, aleo fa ateriko ndry ka. Mino aho fa efa matory daholo izy mivady izao. Soa ihany aloha fa tsy nidiko ny varavarankely ao ambany dia ao no mivoaka sao misy maheno e. Lasa ary izao fa sao hisy haharaka eto ihany e. Aleo mitsaitsaika moramora ka. Ary aleo mitsambikina eto haingana sao misy mahatratra eo. Opa! Zay. Mangina ny tontolo manodidina. Aleo andeha ka. Ary mangatsiaka be ny aty ivelany aty izany e. Fa tokony araka ny tanjoko dia ny anankarem-be ah. Vitako io lalana io. Enga anie mba tsisy hanembatsembana fotsiny ity eto le rano. Androana moa izy teo iny dia rehefa avy eo mangataka harena dia soratana eto amin'ny fasika eto ilay soratra fafa. Dry, fa lasa maitso be izany rano izany e. Sady ohatran'ny mangatsiaka. Mario? Iza izany? Mbola matotoa ve? Aa, Raly ihany letsy a! Oay, Raly, aiza ianao tonga eto? Ie, nahita anao aho dia nanatona. Hum, ka vonona ianao mikambana aminay? Fikambanana matanjaka ange izahay ato amin'izao tontolo izao e! Ary manan-karena daholo ny mpikambana ato. Hum, na voninahitra na harena azonao. Irin'olona fa tsy haniry olona e! Saingy misy fifanarahana kely fotsiny ny ataontsika. Inona izany tompoko? Humm, mbola tsy izao ka. Fa rehefa mahazo vola sy harena ianao vao manao azy. Ndana ary aloha mandry ianao e. Humm, eny tompoko. Dia ianao angaha manana aretam-po hafa? Eh, manana mihitsy fa efa nanambady daholo ry zareo roa vavy ka. Hay, nahatokana izany ianao? Eny tompoko. Tsy ilaina manao sipa ianao aloha mandra-pahavitan'ny rituel rehetra. Afaka herintaona any vao mahazo manao sipa. Izany ve tompoko? Ie! Izay no fepetra e! Andana ary moa izany zanako izany no midina amin'izay e! Eny ary e! Hum! Aza atao tompoko izany aho rehefa miantso anao fa antsoy fotsiny hoe Raly e! Fa taiza aloha no nahaizanao an'izao ry Ratsimadisa o? Hum! Tantara lava be izany e! Sendra niantso fanahy tao an-trano fotsiny aho dia nisy namaly. Ka tonga tamin'izao fifaneraserana izao foana dia efa nahavita zavatra be dia be. Izany hoe ny olona tsirairay ve izany afaka miantso an'izany fanahy izany ka? Ie! Rehefa tianao tonga aminao izy dia tonga ka! Misy ange ny hery tsy hita maso e! Fa samy manana ny fiasany fotsiny dia samy manana ny azy ihany koa ny olona. Dadanareo izao an, manana hery hafa. Dry, ny vahiny ny dadanay? Hum! Fa izao an, Aza dia mifandray be amin'ny dadanareo fa tady hamotika anao ny heriny. Tadidio an! Fa rehefa misy hery hafa mety hanimba dia mety hanjavona daholo ireo harena be ireo. Na mety ho may mihitsy ary ny trano an! Dia hisy hanafika ny trano, mety hisy loza hanjo tampoka. Izany hoe aza ampahafantarina azy mihitsy izao rehetra izao an! Fa indrindra izao an! Ataovy foana izay hampalemy azy an! Mba tsy hanompoany an'io heriny io dia lasantsika izy. Fa tadidio koa an! Rehefa mikambana aminay ianao dia fehezintsika izao tontolo izao. Na haka vola amin'ny banky aza io dia omeny anao fotsiny. Izany ve? Uhum. Esory daholo ve izany ilay sarin-javatra masina ao amiko ireo ka? Uhum, avelao ireo ao e. Sary fotsiny anie ireny e. Eh, fa alefaso amin'izay ary aloha ilay zavatra ataonao e. Ary toa matory maraina be Mario. Eny hoa, fa ahoana koa e? Zao nefany a efa amin'ny 9 maraina. Za io ary efa handeha hiasa. Aleo tsy fohazina izy. Humm, tena aleo fohazina fa lehilahy zany ne ka tsy mila matory maraina e! Tokony tamin'ny dimy izy dia efa mifoha tao fa natao hitady vola ny lehilahy. Any aminy ianao miteny an'izany rehetra izany fa za indray no ohatry ny hohaninao eto. Lery ary efa tiako. Salama Dada sy Neny. Manao ahoana ny zanako? Fa amin'ny firy moa izao? Dia nanomboka oviana koa ny lahy ty amin'ny 9 vao mifoha e? Mario a, lehilahy anie ianao e! Fantatrao tsara ny adidy hiandry anao rehefa aoriana kely ao. Hamelona vady aman-janaka. Dikan'izany an, mila mazoto sy miketrika dia tafita. Zany olona fo taraiky be zany olona tsy mazoto miasa mihitsy zany fa zatra toloram-potsiny. Marina mihitsy izany tenin'i Dada izany ry Mario a! Ssy! Le olona koa rangah vao sambany natory maraina dia efa voky moral be ka! Efa fantatro izany ry dada a! Somary tsy nahita tory fotsiny alina dia zay no nahataraika kely e! Fa aiza aloha ny kaloko aiza e? Tsy misy bisous an'i Dada sy Neny akory izany fa tonga dia hoe aiza ny sakafoko? Eo indray re! Bisous ary moa e! Mouah! Hum, dia aiza amin'izay ny sakafoko aiza? Zay aloha fa andeha hiasa e! Hay ve dada efa andeha hiasa sahady e? Hum. Ah, bonne journée ary e! Misaotra lesy a! Aiza amin'izay ny sakafoko ry Neny e? Sao dia adino ity ranonao ity aloha ry Dada a! Ah, eny tokoa. Fa za tsy mody eo ny atoandro a! Somary manenjikenjika be mantsy zay androany. Zany? Hum. Eny ary moa e! Mazotoa elah! Neny a! Aiza amin'izay hoa ny sakafoko? Ao an-dakozia ao re! Dia mamanà rano anao atao dite fa efa mangatsiaka izay ilay izy. Zay ve rangahy vao voavaly ny fanontaniako? Eny e, fa ahoana aloha ny programan'lah androany e? Hum, hivoaboaka kely any ary Neny a! Tsisy miandry trano anie raha vao mivoaka ianao fa za koa andeha hiantsena e! Dia rehefa avy miantsena re Neny vao mandeha e! Eny indray izany e! Ô ry Mario a! Ahoana? Fa angaha ianao tafiditra membre ao aminay? Dry, fa ahoana no nahafantaranao an'izany ry Madame Miary e? Io tatouage misy marika amin'ny tananao io e! Hay moa fantatro ohatr'izany izy io? Hay resy lahatra koa ianao? Resy lahatra aho ka! Tena vonona mihitsy. Mahita anareo manankarena ange dia mba izay no nahatonga anay hiditra tao e! Hay! Efa betsaka ny dingana nolalovanay vao tonga amin'izao maha milliardaire anay izao. Efa presque misy harenako daholo eto Madagasikara raha te ho any an-dafy ary aho an! Dia mandeha na izao dia izao aza. Izany ve? Ie! Tena efa sambatra aloha nareo e! Ary iza no handimby an'ireo fanananareo izany ka? Hay ve! Afaka herintaona aho no hiteraka e! Za ange vao 40 taona e! Mbola miteraka tsara! Dia hitady lehilahy tsara atao fakan-taranaka aho io izao. Zaza roa no tedaviko a! Handimby ahy amin'ireto harena beako ireto. Ary fa naninona aloha izany ianao hatramin'izay no tsy niteraka e? Tsy efa antitra ve raha izao? Tsia! Tsy mbola antitra izany aho. Fa efa nanan-janaka vavy ihany aloha izaho taloha e. Hum, dia nankaiza ka? Hum, mipetraha aloha elah hitantarako azy e. Eny ary e, liana be koa aho mantsy ko. Hum, fasa amin'izay. Hitan'lah, tamin'izaho mbola mpianatra no bevoka. Izaho moa taizan-dreny kely e. Mbola nilaozan'ilay vadiko ihany aho avy eo dia afa-baraka tamin'ny ray aman-dreniko. Izany ve? Hum, nanomboka teo aho nitady asa hivelomana. Mafy tamiko ny niainanay mianaka satria dia nahilikiliky ny olona. Mahantra izay mianaka tamin'izany e! Mpanasa lamban'olo ireny ny asa nampianariko an'io zanako vavy io. Nony farany a, efa somary lehibe ny zanako. Nahita hevitra satria nisy namako nanan-katao be izay. Mizarazara vola amin'ny tsisy dikany fotsiny e! Dia izy no nanoro ahy an'i Raly. Humm, dia tany za dia izao lasa mpanakarena be izao e! Fa ny olana dia tsy maintsy nanao sorona ny zanako aho satria izay no nilain'ny zareo. Nefa io zanako io efa bevoka dia tsy maintsy novonoina izy e! An? Inona tsara? Aiza ny zanakao ilay felana niseho tamiko hatramin'izay? Hum? Zanako izy, saingy efa nalevina ao ambaninareo ao. Ao ambaninay? Ie, ao ny fasan'izy mianaka e! Natao fototra ny trano satria io tranonareo io no naorina voalohany indrindra ary io no nasiana ny sorona. Raha sanatria misy mandrodana io dia rava ho azy ny harenako rehetra satria ao ny hery no milevina. Izany ve? Marina tsy lasa misalasala be aho e! Aleo aloha za hody vetivety ka. Zao Mario a! Ahoana? Tadidio tsara fa tsy afaka miova hevitra intsony ianao. Efa tafiditra anatin'ny fikambananay ianao izao. Mitadiava sahady ianao olona atao sorona. Na dadanao a, na ny mamanao a, na ny zokinao. Loza, loza ity marina. Nefa tsy maintsy moa izany. Tsy maintsy. Ary aza rarahina izay sorona kely any fa ny avenir lesy jerena a. Tafita ny tanjona. Za nge hatramin'izao mbola manangona reny e. Sady efa antitra koa nge ny ray aman-dreninao e! Tsy maninona na maty any aza. Dia za ve izany tsy afaka miverin-dalana intsony e? Tena marina raha mba ho sahy hanao an'izany amin'ny ray aman-dreniko nahitako masoandro aho. Dia ho aiza amin'ity tanana efa misoratra? Efa vita fanekena ianao ry Mario a! Tsy afaka intsony fiefanay ianao izao. Hono aky Herinaly e. Ie. Aiza no tian-dry hitsangatsanganantsika? Izay mety amin'ny laka. Za nge tsy be filirina izany e. Ndao ary mba hitady toerana be hazo sady mangingina any akia. Aa ka! Tsy mety mandeha amin'ireny. Tsika sy elah anie lehilahy sy vehivavy e. Sady za koa lesy tena tsy sahy mitokatokana miaraka amina lehilahy izany ka. Marina ny ndry saingy ny mahatonga ahy misafidy an'izany anie le mba haka saina kely fa misy zavatra mampiady saina be ahy izany e. Fa inona anefa no mampiady saina anao ka? Ndao ary tsika hipetrapetraka etsy amin'itsy vato itsy aloha e. Ndao ary. Dia eo miresaka. Mety izany. Hum. Otry, fa misy inona ry Mario a? Ohatran'ny niova tampoka teo ianao. Naly a. Hum. Ndraso nge, jereo ndry ireto vola be ireto, ireo. Oay, Mario, fa taiza daholo ireo? Tany ho any akia, nakao amin'ny banky aho dia nomeny ahy daholo ny vola izay noteneniko rehetra. Dia rehefa avy eo za nody, nefa tsisy naharaka akory anie e! Maninona tsara? Izany hoa! Mitantara film ve elah zany e? Tena marina dia manana hery nge ki za ry Naly e! Maka ze vola any am-paosin'ny olona any. Andriamanitra ô! Mario a! Matahotra anao aho ka! Fa naninona ianao? Tsy haiko akia, lasa hafahafa be ny fiainako. Sao aloha ndry mazoto hiaraka hikambana aminay e! An? Humm! Tena matahotra an'izany aho. Sady ianao izany ange lasa mena maso be e! Fa ny tena mampiady saina ahy dia mitaky sorona ilay zavatra satria hanangana trano be aho dia tsy maintsy iray amin'ny fianakaviako iny. Inona tsara ry Mario? Izany e! Niova haingana ianao fa tena asan'ny devoly izany. Sady, ô ry Mario a, ianao ve io? Ka izany efa tafiditra e! Tsy hitako izay hatao. Mario a! Andriamanitra irery ihany ny afaka manala an'lah amin'izany. Mivoaha haingana. Naly a! Mibebaha ianao. Miverena any amin'izay namorona anao ho lasa olona ohatr'izao ka. Ka maty ange ki raha miala ao e! Dia tsy haiko hoe inona ny ataoko hozy ndry ka hum. Aa! Miresaha amin'i dada sy neninareo fa hanampy anao izy e! Sarotra be ki izany a! O ry Mario a! Dia sahanao ve izany ny hamono ny ray aman-dreninao e? Ary heno azo avy amin'ny fahalotoana sy ny tsy fahamarinana ange ka rava tsy maharitra e! Aleo aloha akia handinika tsara. Izay mihitsy. Diniho tsara aloha androany alina. Ary fantatr'i ndry ve fa natao sorona zanak'i Madame Ary? An? Izany e! Tena izay indray izao no tsy haiko an! Tsy fantatro. Ny zafikely no natao fototr'io tranonay io. Izany no nahavitany trano be dia be. Tena hitako tsy mety any ity zavatra ity a. Tena nidi-kizo be aho e. Hitanao amin'izany ary ko mbola ho valian'Andriamanitra izany zavatra ratsy ataon'i Ihary rehetra izany. Tena marina e. Dia hitan-dry koa. Hein? Ao avaratra anao a, misy fanafody nalevina koa. Izany. E, dia io izany raha torina dia mety ho rava daholo ny harenan'i Ihary rehetra. Izany ve? Ko maninona raha andao dorantsika e? Fa inona anefa ny tombontsoan-dry amin'izany e? Sao dia ho lasa adala amin'izany io ka? Aa! Ka hanalana an'io asan-devoly io re izany ry Mario a! Kay! Kay! Ndry! Manotika be tampoka aty ny kibo ka! Fa naninona koa ianao e? Ay! Andao aloha aterina mody ka! Tena tsy hitako izay atao akia! Andao! Lasa marary ho azy! Andao haingana e! Andao ary! Manao ahoana nareo? Salama akia. Fa tena tsy fantatra mihitsy any nahazo an'ny akaman-dry io e. Fa naninona ary izy io? Ary efa sitrana ve ilay kibony? Sa mety hoe aretina vaovao indray? Tena kivy ki izay mivady a! Nilaza narary kibo izy dia mangatsiaka hono. Marary be ny lohany, fanina, tsy haiko intsony izay hanaovana azy e! Ka tamin'izay roa ilay nandehandeha tany teo iny ange dia. Dia naninona akia? Dada sy Neny Mario a! Sao dia mba tokony haka mpiandry ary nareo? Inona akia izany a? Mpiandry inona? Mpiandry any am-piangonana re a! Mpamoaka ny asan'ny maizina ireny fa ahoana koa ary ianao izany? Ary za mino an, fa le fankanesantsika tany amin'i Ramatoa Raly iny ihany no nahatonga an'izao. Fa inona akia no mahatonga an-dry miteny an'izany ry Naly? Tena lasa hafahafa be reto Mario a! Tena feno vola anie any aminazy any e! Tsy hay hoe avy aiza, naseho an'anah mantsy le izy. Sady ny tena loza ry zareo dia Tom koa anie hikambana hiaraka amin'zareo e! Hikambana? Ie. Fa fikambanana inona izany? Jerenao anie io tanana io raha tsy misy tatouage hafahafa e! Andriamanitra ô! Fa ahoana koa izany? Sao dia mba nanonao foana tany ary izy io? Hum! Ka efa hoe iny Ary iny mihitsy no tena nampidi-kizo antsika ramatoa. Nenao koa efa tsy fitiavana an'i Ary ka! Marina e! Hiaro azy izany ianao? Hum! Mila mitady trano hifindrantsika fa tena tato amin'ity trano ity mihitsy no nahitantsika an'izao loza izao. Mba tantarao anay akia ny marina Naly a! Misy inona mihitsy? Izao ry zareo a! Andao tsika ho atsy avaratranonareo atsy fa misy fanafody milevina izany hono eo. Inona tsara hoe? Mety tsy hino nareo fa mila dorana haingana ilay izy. Fa an'iza aloha izany fanafody izany e? Izay fotsiny e! Andao jerena dia dorana fa mila foanana ny mpanao ratsy. Ohatran'ny tsy sahy hanao an'izany akia za Naly a! Eh eh! Raha olona kelikely finoana dia aleo tsy mikitika an'izany mihitsy ka! Za no handoro azy sady mila mijoro amin'ny maha kristianina ahy amin'izay fa hitako mitady hahazo vahana amin'ity trano ity mihitsy ny ratsy. Ndao Naly a! Andao ary e! Dia roso za dia hemotra marina. Androany alina izay ilay mifanao fotoana any amin'ny Raly hanao an'ilay fifanekena hiditra amin'ilay fananan-karena be. Nefa iza no nandeha hataoko sorona? Dada sa Neny? Sanatria aloha e! Tsy foiko ireo olona ireo fa nahitako masoandro. Sao dia fitaka daholo ary izao iainako izao e! Nefa za efa nahita fahasambarana be tamin'izaho ilay nanam-bola be ireny. Aleo rangahy tohizana. Aleo mivono moramora dia vonoiko indray amin'izy ireo fa izay maty voalohany eo. Tsy mety izany fa miara-tifirina dia samy maty e. Sady efa manana basy koa ato. Ny fiainana rangahy tsy mila sentiment izany fa atao daholo izay hahatafita rehetra. Indray mandeha ihany tsinona miaina. Marina ny tenin'i Madame Ary e. Sady sambatra izy mivady any an-danitra any mahita lasa milliardaire. Vonona rangahy. Andraso, andraso hofahanako ity basy ity dia hanatanteraka ny mission dia ho hita eo ny tohiny. Hitako foana ny hevitra tsy hampigadra ahy e. Ary aleo midina moramora. Zay, dia vahina moramora ny efitranon'izy mivady. Io fa samy rendrika ny torimaso be. Tena hovonoiko ve dada sy neny? An'isa telo aho. An'isa telo aho dia aboakako ity basy ity. Isa roa. Vonjeo e! Vonjeo! Vonjeo fa may ny trano! Mivoata nareo fa may ny trano! Oay! May e! Fa tsy ary ve izany e? Vonjeo! May ny tranonay. Mivoa hoa! Mivoa tao! Andriamanitra o, fa misy inona re izany e? Mario a! Mario! Fa tena misy setroka be anie izany e! Mario, misy inona? Toa gaga be fotsiny ianao fa tsy miteny. Inona ny ataonao aty? Dada sy Neny a, andao hivoaka haingana fa may ny tranontsika e! May hoa! Fa misy inona? Fa ahoana? Tsisy naninona ve nareo e? Tsisy naninona aloha ka. Ary ndry nanaona? Saika may lesy ny tranoko e! Zany ve? Soa ihany fa voaraiko haingana ireo dossier sy ny sakaosy misy ny akanjoko. Ary toa mbola tsy tonga ihany ny pompier nefa afo mihitatra be ny aty e! Hita ho'ako eny hoa! Fa inona aloha no nanombohan'izao afo izao e? Dada Mario a! Mety vokatr'ilay fanafody nodorantsika iny ve sanatria? O ry reto a! Safotra tsy mahatsiaro tena ao an-tranony eo i Ary. Andao ange jereo ao e! Ao ary e! sarin'ala ireny zava-nisy rehetra ireny e. Eny hoa. Tena maty moa izany ny madame Ary e. Avy inona no nahafaty azy e? Dia ho an'iza izany ireo harena be any rehetra ireo? Tena mahagaga akia. Izao ry Mario a. Mila mandinika tsara vao manao zavatra. Avadibadio impito ny lela. Isaory Andriamanitra fa mbola teo ny ray aman-dreninao. Hajao tsara izy ireo e. Tsy hananana firy ireo. Marina akia izany e. Jerendry nge ny entanay mampalahelo kely daholo fa eto an-tokotany e. Tsy haiko raha mba efa nahita trano hipetrahana izay dada sy neniko. Dia hifindra nareo? Eny e, soa ihany ary fa mba nalain'ny havany ihany ny fatin'i Ariko. Na dia tsy dia niraharahiany firy ary. Ansa fa mety efa fantatry zareo koa ngamba ny zavatra nataony. Eny tokoa akia ko. Tena nahagaga ireny fihetsiky ny mpiray tampo taminy ireny. Mario a! Andao handeha amin'izay ve efa nahita trano Dada? Trano ohatry ny ahoana aloha ny hifindrany e? Sao dia sanatria vao may loza noho ity nipetrahantsika ity? 800 ny hofany an! Saingy villa basse ilay izy. Mitokana kely izay. Hum, enga anie ry Neny mba tsisy aventure intsony fa fay aho ka, tena fay aho marina e! Mario a! Mivavaha mafy mba tsy ho azon'ny ratsy. Dia veloma ianao fa za angamba mety handeha hody any ambanivohitra aloha mandra-pahitako trano. Veloma akia ndry Naly a! Nahafinaritra ny fiarahana tamin-dry tato. Ie. Eny e, marina mihitsy izany tenin'i Neny izany e. Veloma akia Naly e, tsy ho adinoko mandrakizay ny fanampian-dry a. Efa vonona ve nareo e? Ndao amin'izay fa sao tara eto ihany tsika. Ary manao akory ny tompon-tranontsika vaovao any e? Manao tsy salama izao fa tsy misy atahorana aloha e. Fa nampalahelo koa aloha le Ihary e. Ny olona tsisy niraharaha azy. Zanaka tokony hanampy efa novonoina. Fa andao tsika andeha amin'izay fa avelao any izany ka. Veloma daholo ry reto a! Veloma Naly a! RN 95.2 nanolotra ho antsika teo. Aloka mainty.